Patsi patsa, patsi patsa. Miarahaba mpifankatia amin'ity Saint Valentin ty. Hifampiantso chérie mandrakizay doria. Tsy hisaraka fa samy hankafy hamakivaky ny la vie. Hifampisy peratra tanana ankavia. Tsemboka be amizay cousin fa betsaka be ny azony tsain. Tratrana mpirafy tany am coin coin. Papa sosy lany vola be fa matele mpianatry zeze. Fetin'ny mpifankatia 2021. Filinina be ambody kininina, mitendry kabosy mandolinina, ninona ohatran'ny tsy ho faty takininina e. Ireo sendra ny haratsiana, io aloha misy definy, fa tena dépense be le aubergine. Ireo couple FP, be resaka be anaty MP, lasa moana rehefa mifankahita tarehy. Mankahery ny célibat, vakio ny boatin-drakitra anao rahalahy fa tsisy tsara mihoatra ny mihinana composé. Salama tompoko manasa anao hanara-baovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira e, tsy misy tsaho. An-kira tsy mitanila e, amen nanatontosa fa kosa tantara nanao ny rima. Hisekoseko hisosasosa. Ity indray ny andiany 301 ka aoka ze tsy nanota no hitora-bato fa de fa sahirana an-dava no hitako ato sandana ariary miaka-midina tsaiky ato latsaka ambany tôtele ambonin'ny etazera tsy nedaboka ho azy fa nisy nanazera voa mafy raha selibatera no sady somera Mahatapa-kevitra ny andeha hanao mopera rehefa tsisy ny asa, ny olona noana, mitatra zavatra hafa lasa manaotao foana, soit izy mangalatra na manao banderole hoe miala teo ny goal fa tsy ma-controle. Yeah yeah, volobanga ny masolanga, aza mody jamba amin'ny zava-mitranga e, ny any vahaolana angamba raha fanja dia mamorona kandra. Mitabetso lano mamba, tsy ho vakin'ambora maro ny akanga e. Zahay ko mba teo voromanga fa tsy nanam-po ny ho mpanasa lamba. Ankazomanga, Soasantsety, Ambohimanarina ary Nosy Be. Ny roafon'ny commune Ankalesa sy Sarety fa manembatsembana trottoir arabe. Nangasiasy ireo mpivarotra voankazo, laza very azy, hivarotra tsy mahazo. Efa nisy fanentanana nazava tsara hozy ny mpampiatra ny lalàna raha nanambara. Ny ankilany nampiakatra volume hoe raha mba nitondra vahaolana moa maninona. Nena tsy any fa lefako ry commune Fafao ny tokotany fa ho avy ny lamasinina Fadiovana no antoko ny fahasalamana Entre parenthèse nanahoany paramedy Ze mbola migrevy amina tambin-karama eny amin'ny ministera eo koa ny Nemoreg Ny manerana ny nosy no nitokona daholo Antsimo Antsinanana Ambalavao Mahanoro Betafo Sainte Marie Antsirabe Ihorombe Andramasina Anjanona Masina Anjozorobe Misy dia mikatona ny CSB deux Fahasalamana aza atao takalon'aina re Irariana tsy hiala maina atao mpamosotra alika Na sanatria ho lasa fitaovana politika Niantso ny filohan'ny sendika ny sojabe Tsy hilaza loza be fa mba hifampinegose Tokony efa regle fa hitarina lava be Miresana re dia omeo ny indemnité Nandalo teo ny 11 février Tsisy mpahafantatra ny tsisy mpahare Nefa dia andro iraisam-pirenena ho amin'ny marary Fa tsika salama raha mirary ny vidim-bary Fohy ny andro iainana fa maro raha hita Mahakasika volamena tratra tao Afrika Ny trondro madinika efa natao masikita Miandry an'ity lapisy fibata sosisa Ankoatr'izay dia fitorian'ilay société iray Parpia Gold zay any Dubaï Ireo mitonona ho tompon'ity volamena Malama ny fotaka, fitaka feno hafetsena. Asalamalaikum ry vahoakan'i Mada, hanamora ny raharahana io, zay tsy manda omeo anay reo volamena sy ireo bandy telo lahy fa za mahatsiravina. Alhamdoulilah. Aza misekoseko fo torinay koa nareo. Hozy ny fanjakana raha nampiaka-peo taorian'ny fitsarana izay natao tany Afrika. Misy mampandre-drisa mihitsy amin'ity trafika. Ny avy any Dubaï angamba juste mpandray. Ny tianay fantatray dia le tena mpandrakay nanamora ny fanondranana anatin'izay fa petit ihany no voasambotra dia mba mitsilailay. Fantatra koa zao fa anisan'ny atidoha ny serie Abdoul Rahiman Salehimer. Ary ireo tratra voalohany anaky telo dia nitondra vola 200 mille euros raha ny heno. Hey, publicité. Alaiko aloha ty nappes ity fa sao dia may ilay laokatsy. Neny ô, poritra be ah. Ndao ary e. Neny a, ry Lita anie efa tsy mampiasa labozia intsony e, efa jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro ny ampiasainy. Le izy sady misy jiro a, dia misy radio a, no sady afaka hi-charger-na téléphone. Mibaliaka, jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro, afaka hanazavana ny trano, misy jiro entin-tanana, hihainoana radio sy hi-charger-na finday koa. Manomboka amin'ny 800 ariary monja isan'andro no aloa. Mibaliaka, mamiratra ny hoaviko. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement. Amen Communication, tous vos vœux seront plus qu'exaucés. Ataoko hoe tsy malagasy ianao raha tsy mahalala na sombiny kely amin'ny tantaran'i Gasikara. Ireo tsiaro, ireo rakitsary, le teny hoe. Tsy mahay adidy mon général. Hitsingerina ny 11 febroary ny daty nahafatesan'ny colonel Richard Ratsimandrava voatifitra teo Ambohijatovo tamin'ny taona 75 izay tsy makoba. Nomeny jeneraly Ramanantsoa fahefana feno izy hitondra ny tany sy fanjakana. 6 andro monja no nitondra i kolonely dia nanampy ny isan'ireo miaramilan'ny anjely. Mitahity nosy kely zay efa mitady ho very, kapaina tsy hita fery fa antrany eto tosery mitranga miemotra tolelo mampanaelo voadona ny ato ka marary ny afero. Raha orana ny aloha fananana elo fa de afo be ny tany dago misy helo mifampinana amin'ny madinika fa samy kere be alalana 3 tamin'ny 7 janvier. Tangoronan'olona itiranga tsy anasany sady efa nivesivesy fana ny asany vavony no mibaiko ny demony nangalatra concombre sy mangahazo tapagony miterena ho an'ny manta miaraka amin'ny hodiny zay no hitan'ireo vahoaka fa fanafodiny soiamy fa tsy goavy fa de firana amin'ny vadiny ontso misekoseko matsiravina tonga teninakazy mpitandro filaminana mampiaiky le sazy rehefa tratra ianao de mihinana. Tsapako manenina mafy zao le rangaha hoe taky zay za tamin'iny nangalatra pizza zay alohany amin'iny fa atindray loha maso epp akera madinika sisiko be tafo sady tsisy seza tsy zarizary ny tafo latabatra planche sy biriky na vato aza mitsipadolaka ny tana rehefa ngeza fanampianariny nareo matona azo seza io ny fototra ny anganana zahoana fahalalana mba ahafahan'ireo taranaka hitondra fanovana. Ny mpianatra tenaina koa tiana nanao adalàna ampianarina fa e e tsy tana misy ny mingitrika mandika fitsipika any amin'ny salle de jeu ry zalahy no misitrika tao ireo nanao répétition c'est Valentin interro zéro ampiaraka 20 sur 20 miisa 20 ireo tratrany rasefo teny Faravohitra misekoseko ataovy mafy fa tsy reko inony zay trano may oay tramway locomotive sy wagon 7 nefa tonga tao Toamasina le nampanantena mpitondra aharitra 18 volana amin'ny fametrahana azy eto Antananarivo. Makasitraka amin'ny fanamaivanana olana azitany lana ny faritra koa asivo komba voa amizay ary Jirama zay ataonareo eo zahainga miraraha mbola tsy nareo mihitsy no anamaisinana samy balika foana fa misy Telma misy jiro etanina nazenona radio isarzena finday na fozana pro 800 ariary fotsiny ny aloha bro tokantrano mibalika mihoatra jiro poto. Telma safidiko numéro 1 ye to Madagasikara misaotra 73 kilo nanara-babao antsirao tsara ankiratsy ny tanila natolotry tantara. Amen Communication mpikarakara Saya Mix Notice Production. Real base and fire band. Shake shake oh. Real base and fire band.